Ny sehatra-barotra kosa indray tao aorianan'ny fanadidiana izay natao manodidina ireny lamba ny bodofotsy zany sy ireny karazana paty miditra eto Madagasikara ireny izay nitanterahany sampandraharamisahana ny fanaraha-maso ny tontolon'ny varotra na ny NMCC dia ireo ronono mandrimamy indray zany amin'izao fotoana izao no anaovana ireo dingana fanadidiana samihafa satria tao aorianan'ny fitarainana izay nataona orinasa mpamokatra iray dia misy ny fepetra izay noraisina manodidina ny fanaraha-maso akaiky ireny ronono mandrimamy ireny. Mitobaka eto Madagasikara ny ronono mandrimamy. 500 isanjaton'ireo ronono mandrimamy hita eto amin'ny tsena malagasy ireo dia avy any Malezia avokoa. Naharay fitarainana ny avy eo anivon'ny sampandraharamisahana ny fanaraha-mason'ny varotra na ny NMCC mikasika izay ronono mandrimamy izay. Amin'izao fotoana izao dia miroso amin'ny fanadihadinina izy ireo ary mangataka ny fiaraha-miasa amin'ireo orinasa mpanafatra ity karazana entana ity mba hahafahana mandray ny fepetra tandrify izany. Raha ny tombana dia mety hampitomboina hatrany amin'ny 70 isanjato ny tataoketra amin'ny ronono mandrimamy miditra eto Madagasikara. Taorian'ny fanadihadiana izay nosokafana makasika ny paty alimentaire sy ny bodofotsy ary ny vovon-tsavony dia ao anatin'ny fanadihadiana indray zany zao sokafana tamin'ny 25 avril teo mahakasika ny fanafarana ny ronono mandrimamy. Dia izay fanadihadiana izay moa zany dia mety hiafara amin'ny fametrahana tataoketra indray amin'ny fanafarana ny ronono mandrimamy. Kanefa izay zavatra izay dia miankina tanteraka amin'ny vokatry ny fanadihadiana ary raha misy zany ny fanontaniana izay nalefa amin'ireo heverina fa manana tombontsoa ao anatin'izany hoe fanafarana ronono mandrimamy izany dia mbola vitsivitsy zany zao atreto ireo namaly sy mandray anjara ao anatin'izay fanadihadiana izay. Kanefa miankina amin'izay indrindra no entina mamaritra ny taux na ny fetrany tataoketra izay ho alaina amin'ny fanafarana an'izay ronono mandrimamy izay. Ka raha ohatra ka tsisy mihitsy zany ny mpandray anjara ao anatin'izay miaro ny tombontsoany dia heverinay zany fa mitombona ny nolazain'ny mpitaraina ary atreto a dia tombanana hatreo amin'ny 70 isanjato ny tataoketra na traditionnel izay mety ho alaina amin'ny ronono mandrimamy raha ohatra ka ny voalazan'ny fitaraina zany no arahana. Talohan'ny ronono mandrimamy moa dia ny bodofotsy sy ny paty no nanaovana fanadihadiana ka nampitomboana 30 isanjato sy 50 isanjato ny tataoketra amin'izy ireo.